Voalohany indrindra aloha rehefa miresaka isika hoe ordinateur a de misy karazana élément sy composant anankiroa, élément sy composant. Avadiko français ny clavier-ko a, ty aketo amin'ity souris ity a, souris jerena de any amin'ny français. Élément sy composant na raha ohatra ka adika amin'ny teny gasy izy a de hoe misy sampana, sampana anankiroa de ireo sampana ireo a manana zavatra ao anatiny. Misy a ny sampana ara-materialy de misy ny sampana ara-lôjika. Mampiavaka an'ireo a de zao: ny sampana ara-materialy a de azo kitihina sy kitihina, tsapaina sy jerena fa ny sampana ara-lôjika kosa de tsy azo tsapaina fa anaty écran. Ho jerentsika aloha ireo sampana ara-materialy ireo. Rehefa miresaka isika hoe sampana mat- ara-materialy a de misy ny hoe sampana ara-materialy a ivelany, sampana ara-materialy ivelany. Io sampana ara-materialy ivelany io a de ahitantsika ohatra hoe ny souris ohatra zao anatiny na ny clavier, souris totozy na ny clavier, clavier na ino moa zany no azontsika hoe anambarana an'ity clavier. Jerentsika akaikikaiky zay, mahita tsika ny mahita ny souris sy clavier sy écran, ty zao ny écran ty hitantsika eto ambony eto ty, io ny écran io, fitaratra fahita na hoe écran de mahita ny boîtier na fitoeran'ny zavatra rehetra zay momba ny ordinateur de ankoatran'izay a de mahita tsika ny souris na ny totozy ohatr'izao de ny clavier na ohatran'izao. Zay a ny sampana ivelany, misy indray kosa nefany a ny sampana anatiny, ny sampana anatiny ara-materialy anatiny dia hitantsika ao anatin'izany ohatra ny disque dur, disque dur ankoatran'izay raha ty avadiko menamena de am'zay a hitanao tsara le sampana anatiny de le sampana ivelany, ohatr'izay. Disque dur ahitako antsika ny carte mère, ahita koa antsika ny processeur de mahita koa antsika ny RAM na hoe random access memory, mahita koa antsika ny boîte d'alimentation, ohatran'izay. Zay ny sampana ara-materialy anatiny. Misy indray kosa ny sampana ara-lôjika. Ho jerentsika hoe inona aloha reto disque dur reto, disque du- ino reto zavatra anatiny reto. Ahitantsika zao a hitantsika io a ny disque dur, disque dur a de ohatran'izao ny paoziny eto am'ty souris ty de mahita koa tsika ny carte mère, carte mère de ohatr'izao ny paoziny eto am'ty carte mère. De mahita koa tsika ny processeur. Processeur de ohatran'izao ny paoziny, fa en général ao anatina ao ambanin'ny adage métallique no misy azy. De ny RAM, random access memory, ohatr'izao. Aloha jerentsika kely le processeur teo, ohatr'izao ny processeur. De ny RAM indray a, ohatran'izao ny asany, zao ny paoziny. De ny boîte d'alimentation a, ohatran'ity ny paoziny. Zay a ny sampana ara-materialy anatiny sy ivelany. Misy indray kosa nefa ny sampana ara-lojika. Ao anatin'izany a ny système d'exploitation sy ny pack de logiciel. De hojerentsika amin'ny vidéo manaraka ny asan'ireo tsirairay avy ireo.